Nahatratra 2.20 ny isan'ireo tranga vaovao voamarin'ny fitiliana fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus no tanteran'ny profesora Anta Marie Daniel Vloltin androany alarobia no tsindrin'ity mpitondra teny fohy be mpibaikona ny ady amin'ny Covid-19 ity anefa fa valin'ny fitiliana natao tamina singa efa nalaina hatramin'ny 5 jona lasa teo ny sasany amin'ireo tranga ireo saingy omaly talata vao mivaly tafakatra 770 araka izany ny fitambaram-ben'ireo voalaza fa nitondra ny tsimikaretina coronavirus hatramin'ny nahatongavany teto Madagasikara ny 7 martsa lasa teo. Efa miamitomby ihany koa anefa ireo sitrana satria dia niampy 330 izy ireo raha nitatitra nataon'ny profesora Anta Marie Daniel Vloltina ihany. 700 ireo efa nody soamantsara tamin'ireo marary rehetra araka izany ary 700 sy 700 no mbola manaraka fitsaboana. 12 kosa ny isan'ireo maty. Mpandrarahan'ny fonja 10 avy any amin'ny toerana manodidina ny Toamasina no tonga manampy ireo mpiambina ny fonja ao Ambalatavoangy taoriana ahitana trangana Covid-19 efa ho efapolo mahery tao an-toerana. Mbola andrasana ihany koa ireo avy ao amin'ny groupe volant d'intervention rapide rafitra manokana avy ao amin'ny fandraharana ny fonja izay miainga avy eto Antananarivo anampy ireo mpandrarahan'ny fonja ny Toamasina amin'ny fiambenana ny ao anatin'ny fonja. Mety tsy vitsy ny olona nararaotra ny fisian'ity valana retina ity na ny avy ao anatiny na ny avy any ivelany hoy Jeremina Po taleparitry ny fandraharana ny fonja any amin'ny faritra Atsinanana ka izay nahatonga izao fanamafisana ny fiambenana izao. Raha ny nambarany dia efa manao fiambenana ny ivelan'ny fonja ihany koa ireo mpitandro filaminana any an-toerana. Manantena ny azo fanampianarabola mivantana ireo orinasa madinika ny salatsalany ahafahana mampiodina ny orinasany hoy ny filohan'ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy na ny fifipama Andriana Valomanana Razafiarson androany alarobia manoloana ny filoham-pirenena sy ny prime ministre ary ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta. Tsy dia marisika loatra ny orinasa madinika ny salatsalany indrambola raha tsy hoe anga ambany dia ambany ny tahanzana-bola laina aminy hoy hatrany ny filohan'ny fifipama. Raha toa ka tsy afaka manome io fanampianarabola mivantana io fitondram-panjakana noho ny tsy fampin'ny vola eo am-pelatana dia ny fampindramam-bola amin'ny tahanjana-bola latsaky ny 500 sy ny fanamorana arak'izay mety ny findramam-bola no angatahany ireto karazana orinasa ireto.